De loatra telo mireprésente. Teraka indray amapolo taona maro ny kombona ampoky tantara, de zao mivelatra indray, misokatra. Tsy vato manohana, tsy tambo mitsangana, fa tsy te alaza, tsy plinkplink fa makalaza. De efa hatram'izay lesy, efa hatramy fasasa lesy, tsy latsa-tanja lesy, na fiainana mafy na mafy ady. Refeko bonina niana mitrongo miady, samy manao zay atafiakatra ny tady, samy manao ny azy fa tsisy hoe resy, tsy miady. De atao faty manaty tenda fa ny sedra tsy maintsy misy, tsy miakina amin'ny kisendrasendra na hoe rendrarendra tsinotsinona. De manao ririndasa tsitsarona tonga andray, de hoe mifonaja fa raisiko ny penina, na efa popaka loatra azy zany zavatra ny tenenina. Mino angamba fa tsy ampanenina na hoe nafenina mafia etony. Mafia mijezitrany tsy manatsiny toa amonina pisiny io fa tsy amerina ny lahy, karazan'olo lafa lavitry ny hatsaram-panahy, omboy fa manosihosy ny maha olona. Mafia mijezitrany tsy manatsiny toa amonina pisiny io fa tsy amerina ny lahy, karazan'olo lafa lavitry ny hatsaram-panahy, omboy fa manosihosy ny maha Zay mbara tonga mpiainana tsy maintsy atrehana avy fa samy moto mampiseho fahamendrehana, nefa ina fa iaretanay madinika na tsy tanty. Samy mampiseho hoe ray nefa nanoaty manangananjy, nametra tena ho avy noho ny rehetra, mamono mitaingimbozony bibibiby toetra. Sanatriavy raha ho hitanao eny aminy fanetretena mahonena f'izy efa nivoady mpangorokarena. Mafia andrompany eo an-tanany lahy, na fomba tsotra tsy azo lavina, na mihoson-draha, na aka taratasy zay diny nandefasana mersa. Raha misy diny any amin'ny lahy izy tsy maintsy mipersa, nametraka ny fahefany lavitry ny fandeferany, body sy fositry ny vola maloto eto atoerany, fandiovam-bola ny azy mody anaovany asa soa, raha fahendrena efa nandao azy mirehatra ny fo. Mafia mijezitrany reo tsy manatsiny toa amonina pisiny io fa tsy amerina ny lahy, karazan'olo lafa lavitry ny hatsaram-panahy, omboy fa manosihosy ny maha olona. Mafia mijezitrany reo tsy manatsiny toa amonina pisiny io fa tsy amerina ny lahy, karazan'olo lafa lavitry ny hatsaram-panahy, omboy fa manosihosy ny maha olona. Iny izy refafy namely, tsy tazany latsony ao ambadiky ny saritavan'anjely. Aza mba fohany ihany fa taonao miteny rery, fa ny azy mifangala-pery maty paika efa raitra ratra tsy afaka anaty, mamela olatra mandra-maty. Tandremo fa taonao mitapy anopy sampy, ny hafarany mba sanina, de aleo samy masina tanina fa sao lasany kely eny am-pelatanany lahy. Mijezitrany reo tsy manatsiny toa amonina pisiny io fa tsy amerina ny lahy, karazan'olo lafa lavitry ny hatsaram-panahy, omboy fa manosihosy ny maha olona. Mafia mijezitrany reo tsy manatsiny toa amonina pisiny io fa tsy amerina ny lahy, karazan'olo lafa lavitry ny hatsaram-panahy, omboy fa manosihosy ny maha olona. Matroretra ny madinika voatobazany masony, fa mbola ho hitanao ny valikitsaky ny ranomasina. Olono afiny vokatry ny aina efa nalaviny, ifetaka eny amin'ny fanenenanao salovatavany. Soa atao fandiovam-bola, ratsy atao vola miatona, ndraindray tsisy manatsiny iharan'ny fanaratsiny poa, maka rikoriko makandoha ary fongory hatramin'ny farany le rafiratsy. Mafia rakosa rakotafany dila tomba masairy mikitikitika momba randia tafika no ilainy lahy ty tsy lany siokatokana tongava lany ambany tany. Efa hoe mafia mbola idirany lahy lo miaina teny kely ananana no atolotra isany any efa nalatsako, fanisa volontoaka kelasy moka kely ho miala tsy apokapoako e, kapoako e. Mafia tam Disbox 383.